Zoko ny maneho hevitra, izany no lohahevitra ny velabelarina nandritra ny fankalazana ny faha-telopolo taona amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zony-ankizy sy ny volana Jona natokana ho azy ireo. Toy ny mahazatra, ny andro voalohany dia fandraisana ireo ankizy avy amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara. Nivatana tao amin'ny Lake City Ivato izy ireo. Ny andro faharoa, 20 Jona dia ny fankalazana miavaka ny fetim-pirenena malagasy. Ny andro fahatelo, 17 Jona dia fotoana natokana ifampiresahana amin'ireo mpandray anjara rehetra. Fihaonam-ben'ny ankizy ato amin'ny Lake City Ivato Antananarivo. Alakamisy fa 17 ny volana Jona 2024. Andro natokana hiresadresahana amin'ny ankizy mahakasika ny fahafantarana ireo karazana zoa ny ankizy amin'ny ankapobeny. Raya anao teny fanokafana, raya anao teny famaranana, ny efatra teny an'ilay feon'ny ankizy izay mivoaka amin'ny recommandation ataontsika eto Androany. Androany iteny, androany itory, fahoana ny zaza tsy omena nono, misy tsy manana kopy akory, tsy malala sady tsy mazonzoro. Nahamba miteny mady avavolo de mirenireny, tsy mandeha sekoly sakafo tsy omeny, marary vavolo de maloto velo faty savony. Fatarony zony zaza, omozony zaza, arovony zony zaza, ry mamasy tata arovony zaza. Fatarony zony ankizy, takiony zoro ankizy, arovony zony ankizy, ry mamasy tata arovony zaza. Anaboary kopy, omeo anarana, aza vesaina vitao fianarana, eo ano hevitra andray anjarana, amin'ny irona amin'ny tsara, kolokolo io tomary salamo, zay nerisetra fa arovo tsara, kapa mbe folo taona no midina, nga ho tatanana sombo tsy hidina. De miara mitak tak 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 ny zo, de miara mitak tak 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 ny zo, de miara mitak tak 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 ny zo, de miara mitak tak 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 ny zo. Arak'ilay resahany zoky elaela teo dia iresaka mahakasika ny zotsika zany aka-hevitra mahakasika ny fahafantarantsika ny zoatsika, aka-hevitra ihany koa mahakasika ny fiainatsika ireo zoa tsika ireo. Zao aby osy ahoana ny fahafantaranareo inavy ny zoatsika. Dia rehefa mitenitsika dia manangatanana dia mifanesy. Aserintsika raha mananjy mianatra ny ankizy. Mianatra ny ankizy. Soan'ny ankizy ny anana kopy. Soan'ny ankizy ny anana kopy. Tafo madio. Soan'ny ankizy ny sakafo ara-pahasalamana. Soan'ny ankizy no tsaboana raha maray. Soan'ny ankizy no tsaboana raha maray. Tao anatin'izay zany no nodresahan'izy ireo ny zo isan-karazany na nodresahan'izy ireo ny fahatsapany mahakasika ny fiainany an'izany zoan'ny ankizy zany eny anivon'ny fianakaviany, eny anivon'ny fiarahamonina, eny an-tsekoly sy amin'ny sehatra isan-karazany. Betsaka tsy voarana ny zoan'ny ankizy satria ohatry ny hoe ny ankizy zao mety hoe manana hevitra dia ilay izy mbola kely dia ohatry ny hoe tsy terana ino ny heviny. Ity zany ho azy mbola tsy ampy tsara zany le hoe ina fahalalana mahakasika azy dia tia ampipetsy fa
page 5 petsy faradimy dia io zany a misy hoe nizo fototra 5 anatin'ny fizozazy io zany a fandravonatsika lay a rehetrarehetra lazainareo teo ny fahalalana zaza tsy ampitaona zao dia herisetra tena karazana herisetra eny amin'ny samikisy zao misy simbana miaratra any am-pianarana dia raha makeny herisetra izy dia tonga dia tena le ankizy mahita raha mahita izy hoe tsy amba mahiratra dia miady zegny zareo koa niady sinao hisaraka zany dia tehitra zegny vazaha dia nataony publication olo jiaby tamin'ny tanàgnanay tagny tsy nahita ny sary magnatra boka le viavy io nilefa izy niala tanàgna dia nagnano herisetra aminanjy zegny le tao anatin'izany dia tsapa fa mbola tsy voahaja ny sony ankizy eto Madagasikara so andray anjara so hianatra so arovana mbola misy ny fanavakavahana indrindra ho an'ireo ankizy manana fahasembanana raha mafiko zany le izy a dia misy mahabe ny endrika herisetra misy a ny herisetra ara-batana le davaka sy ny karazany io dia io koa misy andreny le hoe herisetra ara-tsaina reny na izy le tena hoe ara-moraly dia misy any koa endrika herisetra anankiray a le hoe tsy mena sakafo raha tsy maninona moa sy izytsika teo raha tsy miaso zany hoe misy fampiasana zany ao misy fanararotana zany ao dia misy fanararotana ny ankizy arakasa zany ao dia misy kosa izy nareo teo hoe ireo fanolanana misy hoe fampisehoana sary mamoafady amin'ny ankizy dia misy koa le hoe fizahatany le hoe miasany amin'ny hôtely na ohatra zany dia aveo asena miaraka amin'ireo mpizahatany ireny re zany le hoe herisetra ara-nofo na hoe herisetra ara-pananana le farany teo le hoe any anatin'ireny ino ty anarany misy herisetra sy fanararotana any anatin'ireny internet reny ohatra amin'ny Facebook nareo ataotsika hoe mopera zareo reto polisy nareo dia nareo zany eto amin'ny tantara ihany mpangalatra zany tao amin'ny laksipino monsieur tantara tany Antananarivo tany misy ankizy anankiray nandeha teny amin'ny arabe tondra poketra kely izy tena tanany bogosy kely ty ankizy ty dia verina mipetraka rehefa nandeha tena andalana le ankizy dia misy mpangalatra nazakazaka be ary nysotomony le mpangalatra kitapon'le ankizy niantsoantso amin'izay le ankizy hoe mpangalatra fa misinona ry zanako mopera angalaran'le mpangalatra ao izy le mpangalatra ny kitapoka dia zandray enjehany miaraka amin'le polisy midira rozy mopera dia nitsofoka le mpangalatra ny afona tao an-trano mopera tonga le ankizy sy le polisy avoay le mpangalatra ako mopera fa na mpangalatra ozy izy mopera le niditra tato eno izy izy le polisy dia nivoaka ary mopera nakan'le mpangalatra avereny netan'le ankizy ringa mpangalatra nany anao miverina miasa ringa polisy aza mangalatra tsony mpangalatra tapitra teo
ny olona latsaka valambe folo taona manambady ve ankizy mila zanazy. Io ny famaritana an'izay tsy isika mamorona fa efa misy lalàna mihitsy mamaritra an'izay hoe ny olombelona rehetra latsaka valambe folo taona dia ankizy avokoa. Ninninona trangam-piainana, ninninona toerana misy azy, ninninona faritra misy azy dia ankizy foana ny lazantsika azy. Hiditra amin'ny aktivité tsika. Irasantsika rehetra zay ao anatin'le asam-bondrona atao rehetra avy eo. Anam-pangalantsika azy ndao 1 2 3 4 amin'izay ary. Iza nanomboka azy fa izy? 2 ato et 3 ato. Ato 2. Ato anaty efitranotsika fa tsy voatery hijanona ato. Fa ny vondrona tsara dia afaka maka toerana mamoaka tsara le hevitra tiantsika avoaka dia efa misy mpanabe miaraka amintsika tsirairay avy any. Afaka soratana amin'ny emballage dia misy marqueur ho zaraina aminareo eny dia samy mandray anjara ny rehetra. Ina zavatra resantsika ny anaty groupe dia mifampitohy amin'ilay herisetra resantsika teo tsika fa niresaka herisetra ara-batana, ara-tsaina. Ny tena hoe hidirantsika manokana dia resaka herisetra ara-pananana. Mifampitohy amin'izay inona ny sosokevitran'ireo ankizy ialana amin'izany rehetrarehetra izany. Mivohitra tao anatin'izay ihany koa fa manana anjara andraikitra lehibe ny ankizy sy ny mpisehitry fotsiny amin'ny fisitrahana ireo zo fototra voalaza anatin'ny fifanarahana iraisam-pirenena. Misy ankizy afaka hitondra teny dia zareo ny hitondra ny tenintsika. Manomboka eto zareo rehefa misy asam-bondrona ataontsika dia mizarazara ny anaty groupe amin'izay. Ny tanjontsika farany dia anao tatitra amin'ny mpanapa-kevitra eto amin'ny firenena mikasika ny fangatahana ataonareo ankizy. Hozaraina telo tsika, hozaraina telo mitovy tsara. Dia zay kelikely sy izay manao an'ilay fiatsika eo amin'ilay misy miteny eo amin'iny zany ataontsika eo ambony estrady miampy an'izay mameno ny isy eo. Ny ambony rehetra mahasisiny avy any amin'ny gauche sy avy any amin'ny droite. Zay fa samy hita daholo hoe io ihany, io ihany, io ihany. Daholo ve le manao fietsika ato amin'ny rehetra zonto rehetra? Ianao mbola tsy aiko manao fietsika? Aloha
androana iteny androana itory fahoana ny zaza tsy omenan'olo misy tsy manana kopi akory tsy malala sady tsy mahazo mizoro raha mba miteny madevavolo de mirenireny tsy mandeha sekoly sakafo tsy mety marary vavolo de maloto velo faty savony fatarony zony zaza umozony zaza arovony zony zaza ry mamasy tata arovony zaza fatarony zony ekize takiony zoro akize arovony zony ekize ry mamasy tata arovony zaza anamboary kopi omeo anarana aza vesaina fitaony fianarana eo ano evitra andray anjarana aminy irona aminy sara kolokolo io tomary salamoko zay nerisetra fa arovo tsara kabambe folo taona no midina ngao tatanana sombo tsy hita de miara mitaktaktaktaktaktak ny zo de miara mitaktaktaktaktak ny zo de miara mitaktaktaktaktak ny zo de miara mitaktaktaktaktak ny zo maro ireo isika isan-karazany na atsaina na arabakana satria mipasitanana sy manao teny marary avelao zaza andray anjara fa aza de tapelam-bava mananjony hoarovana izy ka aza de amidy natao fitaovana fitetavam-bola fa tokony mbola hianatra sy hianavola fatarony zony zaza umozony zaza arovony zony zaza ry mamasy tata arovony zaza fatarony zony ekize takiony zoro akize arovony zony ekize ry mamasy tata arovony zaza de miara mitaktaktaktaktak ny zo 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 omila emila omila emila omila emila omila omila rehefa tafiditra eo mivaravarana izy miditra anatiny amin'izay dia manao enregistrement ao amin'ilay enregistrement sady mameno fiche de présence no mahazo an'ilay pochette dia rehefa avy eo indray izy vita ny enregistrement miditra mankany amin'ny salle misy olona koa zany nankizy mi-accompagner anazy jusqu'à amin'ilay place en tout cas tsika ampifasantsika eny averitsika indray mandeha le organisation ok agnarako zegny Linda za zegny avy Fenerive région Nagnalanjirofo za zegny 12 taogno afinaritra be satria maro zegny raha hitako takato nagnampy connaissance tsy haiko zegny za tamin'ity maro be zaza niaraka taminay raha mba aminjareo agny hainay daholy nazavenjare taminay ay zare mivolagna zegny fomba fikoragnanjare zegny tsy mitovy leva aminay agny raha aminjare akagny misy trangan-draha miseho aminjare agny tsy miseho aminay akagny dia mba nagnano échange zagny zay nandritra an'ilay andro vitsivitsy niarahanay after mpitaiko aminantsika ankizy atsika miaro zotsika koa tsy antsika miaro antsika tsisy olo andeha hagnano anjagny atsika ray aman-dreny zegny iarovy zanakatsika jiaby satria zaza edy zaza zagny edy izy mety hagnanognano foagna izy akagny
Anarako dia Rakotosan Ratovina Narandrina Ambinina avy any Vohipeno, Sopiteno faritra Vadivavito Finana. Tena mahafinaritra aloha izy sady maro be zany namana fandehantegna ary mahafaka maneho hevitra zahay. Afatra tiako ampitaly amin'ny ankizy zany dia misahia maneho hevitra. Ny anarako Randriana Soloniana Mejanarina Vankina Karatra 12 taona. Nafinaritra nahazo namana bebe sady nampianarina zavatra maromaro koa. Ny afatra pitako an'ny ankizy masahi mijoro foana mitaky ny zoantsika ho an'ny ray aman-dreny mba omeo an'ny ankizy ny zoany. Arako Jean-Marc avy any Tsimandrefana, 12 taona. Ny ainako taty amin'ny forum des enfants dia nafinaritra satria nahitana namana maro dia mampasaina ankizy koa ny hevitra amin'olona. Ny zavatra ny raisiko mandritra forum zay dia mampita hafatra amin'ny ankizy mba tsy hanao zavatra ohatry hoe ny resetra ny zava-mahadomeny. Ny hafatra apetako amin'ny ankizy dia tsika dia tokony hanao hevitra eo anivon'ny fiarahamonina sy asahy resaka. Dia amin'ny ray aman-dreny koa dia tokony ambelany zanaka hatramin'ny farany, tokony ampianarina zavatra tsara ny ankizy. Momba anahy ny anarako Rafamezansy Daniel, mpianatra eny amin'ny FDC. Taona 12 taona. Niaraka tamin'ity sy ny nenako an'ilay forum aloha tena mahafinaritra ka. Ny afatra sy lesona voraiko dia mba mila mifandray ny ankizy. Ny anarako dia Jane, avy aty petraka aty Ivato fa solitenan'ny faritra Anosy. Dia 17 taona. Nafinaritra be satria nianatra zavatra be da be dia afaka naneho hevitra. Ny zavatra tiako ampitanany ray aman-dreny sy ny ankizy dia tokony tsy homenatra ary tokony haneho hevitra foana ary sahiteny dia ny ray aman-dreny hanaja ny zon'ny ankizy. Rotomanina mpianatra Matsiatra. Tsara satria afaka naneho hevitra. Ny afatra tiako ampita amin'ny ankizy rehetra zany hiainana sy hakasitrana ny zoantsika dia tokony tsy menatra haneho hevitra. Dia manentana ny ray aman-dreny zany mba hanaja ny zon'ny ankizy. Ny 17 Jona 2024 no ivon'ny Fiaonambe izay nanasana olo manan-kaja maro izay mpanapa-kevitra sy mpanatanteraka. Anisan'izany ireo solitenan'ny andrim-panjakana, ny ministera isan-tsokajiny, ireo olom-boafety sy olom-boatendry, ireo fiarahamonim-pirenena ary ireo mpiara-miombonantoka. Nomena sehatra manokana ny ankizy tamin'io andro io, ny fampitafa mivantana tamin'ireo olo manan-kaja ireo ary naneho hevitra tamin'ny fomba maro samihafa, lahateny, soradia, feon-dakolosy. Manandrify izay kosa ireo nasaina dia samy nanoratra amin'ny fandraisana andraikitra ataony manoloana ny entaentan'ireo ankizy. Ka naravina izany dia nozaraina nandritra ny Fiaonambe ihany. Maneho hevitra. Izany no hevitra ny safidiana tamin'ny Fiaonambeny ankizy. Ho fanamariana ny 17 taona ny fifanarahana raisam-pirenena mikasika ny zon'ny ankizy sy ho fankalazana ny volana manokana ho anay ankizy. Ny tena antom-pisia ny Fiaonambeny ankizy ity moa dia mba hanatsarana sy hampiroboroboana ny zon'ny ankizy, indrindra manoloana ny herisetra ny antraika amin'ny sehatra rehetra. Ko andreto ary izahay dia hifampitafa amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny.
raha tsy hivina dia nisy ny fokaonandosy ny atrikasa nataony ankizy omaly dia nafana namoaka tolo-kevitra miantefa aminay ankizy amin'ny ray aman-dreny amin'ny tompon'andraikitra amin'ny sapan-draharaha sy sapanasa miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ary amin'ny mpiara-mambonantoka manasa azy ireo ary izara amintsika ireo etaetany ary ao amin'ny feon-dakiloso fanairana hoentiny amin'ny tana hafatra amin'ny tompon'andraikitra isajokajiny. Telopolo taona lasa zay no nisian'ny fifanarahana isam-pirenena momba ny ankizy. Voalohany roapolo taona lasa no nankatoavin'ny firenena malagasy izany fifanarahana izany. Ny andiny faefatra amin'ny fifanarahana isam-pirenena momba ny ankizy io dia milaza fa ny firenena izay mankatoa dia tsy maintsy mandray izay fepetra rehetra takina ho fanatanterahana ny ankizy izay voarakitra ao anatin'io fifanarahana io. Matsapa nefa izahay ankizy araky ny iainanay sy ny hitanay sy ny fahitanay azy fa mbola maro ireo tsy manaja sy manitsakitsaka ny zonay izay maneho amin'ny endrika herisetra isan-karazana toy ny herisetra ara-batana, herisetra ara-tsaina ary herisetra ara-nofo. Ary ny fanarahotana isan-karazana na arakasa izany na ara-pilany nofo kasinganina amin'izany ny fampivarotan-tenany ankizy, ny fampanambadiana ankizy, ny fanarahotana ara-nofo atao amin'ny alalan'ny internet. Ankoatr'izay dia mbola maro izahay ankizy no tsy afaka maneho malalaka ny hevitray sy tsy henoina. Na eo anivon'ny fianakaviana izany, na any an-tsekoly, na ao anatin'ny fiarahamonina, na eo anivon'ny sapan-draharaha isan-karazany. Noho izany, mba ho fanamafisana ny fiarovana anay ankizy amin'ireo karazana herisetra mianjady aminay sy ho fampiroboroboana ny zonay handray anjara sy aneo hevitra dia mitodika aminareo ray aman-dreny mpanapa-kevitra izahay. Ny mba handraisanareo ireto sosi-kevitra avy aminay ankizy ireto ho anisan'ny lahara-pahamehana eo amin'ny fandaharana azy ho tanterahanareo. Ho anay ankizy ary dia tokony ho amafisana voalohany indrindra ny fahaizanay miaina sy fiarovan-tenanay ary mandahy ireo endrika herisetra sy fanagolena. Faharoa, ny fahaiza-manao anay mba hahafahanay mampafantatra sy manentana ny ray aman-dreny sy ny ankizy mitovy aminay ny zonay ankizy. Ary fahatelo, ny fanomezana sehatra hahafahanay miteny, maneho hevitra ary mitaraina raha toa-jolana ary manao fitoroana na signalement ny tranga herisetra mahazo anay. Ho anareo ray aman-dreny, hamafiso ny famelomana sy ny fanabeazana anay ankizy amin'ny voalohany ny fanaraha-maso araky ny tokony ho izy. Ny faharoa, ny fandraisanareo andraikitra eo aminay ankizy. Ny fahatelo manaraka, ny fahaiza-mihaina sy ny fahazoana ny zava-misy iainanay ankizy. Ary ny fahaefatra farany, ny faharahanareo ny fivoarana rehetra. Ho anareo tompona ndraiky mpanjakana, ireo sampan-draharaha sy sampanasa miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Mba ho fisoroana sy fandraisana an-tanana ny ankizy voakasika ny herisetra dia voalohany, amafisony ny ady amin'ny kolikoly. Faharoa, ampafantara sy ampiaro ny lalàna ary ampitomboy ny sazy atao amin'ireo mpanao herisetra aminay ankizy. Fahatelo, hatsara ao ny fanoroan-kevitra sy ny fandraisana an-tanana ny ankizy sy ny fianakaviana. Fahaefatra manaraka, hamorao ny fampidirana ny ankizy an-tsekoly. Fahadimy, ampitomboy ny sekoly sy ny tobim-pahasalamana. Fahaenina, ampiroboroboy ny fampivoarana ny tontolo ambanivohitra. Fahafito, ampitomboy ny toeram-piaha sy mpandray an-tantana ny ankizy traha-pahasahiranana sy ara-ny herisetra. Ary fahavalo farana, arovy amin'ny tsy fandria-pahalemana izahay mba tsy hitebiteby.
ho anareo mpiara-mombonantoka manaingy anareo izahay mba hanohy sy hanamafy ny fanohananareo sy ny fandaharam-panjakana sy ny an'ireo mpisehatra tsy miankina mahakasika anay ankizy. Izay ary ny etaentanay ankizy koa manantena izahay fa ataonareo anisan'ny laharam-pahamiana ny fanatanterahana izany. Mankasitraka tomboko lahy, mankatelina tomboko vavy. Miarabantsika fitondram-panjakana izay tonga eto amin'ny ty fihaonam-ben'ny ankizy ty. Eto za dia faly misaotra amin'izay nikarakara ity fihaonam-ben'ny ankizy ty nanasanay ankizy sembany. Tsy teny betsaka za fa nofanentanana kely maromaro vitsivitsy. Misy ny zo hianatra nefa tsy feno zany amin'ny ankizy zaza sembany. Tsy teny fotsiny za ny tsy fampian'ny fitaovana ho an'ny ankizy tsy mahita, ho an'ny ankizy mareny tokony ampidirina teny malagasy ofisialy ny teny tanana. Eo ihany koa ny herisetra mba raha azo atao tompoko dia azo atao ny fananikileman'ny zaza sembany fa lasa herisetra ary moraly ho an'ny ankizy zaza sembany izay. Saotra tompoko. Indray dia asaiko ireto ankizy namako ireto aneo amintsika sy sehatra iray hafa amin'ny iran'ny Jakatiana mitondra ny lohateny hoe mifalia fa malagasy. Tompoko lahy sy tompoko vavy izay no afatra avy aminay ankizy izay no amafisiny izy ireo tamin'ny feon-dakolosy. Ka asa re, inona no azonareo atao mba hanatsarana ny tontolonay ankizy eo amin'ny sehatra misy nareo tsirairay, na ianareo avy amin'ny fiarahamonim-pirenena na ianareo mpiara-miombonantoka, indrindra moa fa ianareo mpitondra fanjakana. Izay efa amin'ny ankizy ny akany efa faravoatra dia faly manolotra ty ho anareo ho an'ny tsika rehetrarehetra dia mifinaritra. On m'avait dit, tu poses pas trop de questions. Tu sais, petite, c'est la vie qui te répond. À quoi ça sert de vouloir tout savoir? Regarde en l'air et vois ce que tu peux voir. On m'avait dit, faut
comprendre. Et j'ai grandi avec une place à prendre. Et ça donne passe le message à ton voisin. Et ça donne passe le message à ton voisin. Et ça donne passe le message à ton voisin. Passe le message à ton voisin. Izahay avao amin'ny ainao français à venir an-Tanadrano dia faly manolotra silamo ho anareo. Trizay aman-dreny aizany soanay zolom-pirenena mba valio ny atakay maro ny ankizy eny rehetra eny tsy miditra an-tsekoly fa dia mirenireny jereo tedin'io sy saina fa maro izy ireo tsy mba misy miaina ka mba miangavy mitalao izay ankizy zao mba ampiaro ny zonay fa mijaly zay ka fampiaranareo zonay no antom-pinaovanay mamiratra ka miangavy mitalao izay ianareo izay tonga saina tsy mpanitsaka misaotra tompoko. Misy tsy manana kopia koa tsy manana mizy efa miteny dia bababony dia miremretsy marary babony dia mananty vera faty savony arove dia arove dia arove dia sony ankizy arove dia sony zaza arove dia arove dia sony zaza eba Fangaisakina rasana aminay Zano ary nio fa za efa mba ta hianatra fa namako rehetrarehetra efa mianatra daholo. Itala ray ankizy mandeha mianatra reny manambola ray aman-dreny dia mila kopia koa nge manao mandeha mianatra zany nefa la tsy mba manana izany kopia izany. Fa maninona nefa raha namboarany kopia? Ka za nge tsy mahay manamboatra an'izany kopia izany sa andeha ho any amin'ny présidentsy? Ao anao nareo inakay aza ataonareo zay mitady madame président azafady nasika vezetika eo madame le président misy mitady anao apatry mano mazoso tompo zay dia avao amin'ny fikambanana AEA zay hoe association enfant d'Antananarivo zany Freddy izy ny Kevin. Dia inona zany natondianareo dia azafa fa tsy azoko mihitsy. Zay mba sika hangataka fiara-miasa avy aminao. Fiara-miasa inona zany le izy? Samy fa manana projet anao kopia fahobe zay dia anisan'ny anaovanay an'izany nefa mifoky tany adidinao. Dia misy vola aloha sy fivezivezena zany izy io. Ny ahafahanay ankizy tsy misitraka amin'ny fananana kopia ety aminay manko zao dia le vola aloha betsaka sy le fivezivezena. Ka tsisy vola aloha fa ny fikambanana miantoka ny rehetra fa ny angatahana fiara-miasa avy aminao fotsiny dia ny angalano ny lista ny ankizy tsy manana kopia eto amin'ny fokontany adidinao. Tsara kosa izany fiara-miasanareo zany sady vao eo mihitsy zao nisy madama nitaraina be teo misaotra betsaka tompoko fa tena mety zany. Oveneninareo? Manahoana madama? Manao madame le présidente? Hitanao le resaka omaly iny dia nisy fikambanana zay nanantona tao amin'ny fokontaninay dia manana projet hono ry zareo hikarakara kopia fahobe ety amin'ny fokontanitsika. Efa hoe tsy manambola anaovana an'izany aho ka le izy sady tsisy vola aloha tsisy fivezivezena dia raha mazoto ianao dia manatona ny amin'ny fokontany misoratra anarana fa efa manomboka fisoratana anarana. Hay, Rasoul, fa maninona teo ianao?
okaloha fa izy neny io tadara-pandositra ty teny amin'ny fahataona zanatsika hoany e tsisy zanako zany eo fa mela ianao a zakity tiaro any tsisy zanako mela ianao e mela mela fotsiny ianao ina ny andehananao aty milamina aloha madama efa ty zazy ty zao ko hita ndrany raha azoko tsara dia izy zany nireny talo e Pero madama zony zaza koa le miaina eo anivo ray aman-dreny sady zony zaza manana kopy sady tsy afaka misitraka zony koa zany izy zazy iny efa mandraka ny tsy manana kopy izy mbola tsy miaina eo anivo ray aman-dreny ihany dia arahako ny tsahany izy mianaka reny ody misy ony zany any fa majereo a izy zao ay dada manjosy sotsy dada hoe mbona ianao ihany asola lasanao mandeha any tsy menanao fonafona oany tsy sasady lasanao voakany neny efa mifona nge izy e tsy malaiko mifonany izany any any fa aloha zay ay mba hipetraka lasanao voakany a lasanao voakany hoako misaratsika ane no jery saratsika izy ne aloha izy hipetraka ary ny emy fefa ny aliny ny ariva nge efa aly noho iny zanako napatsokanao rasora hady midina eny ana mofadinefa amin'ny tany amatory ifiko misaotra anareo ary tompoko tonga fotoanany fahamezana arak'le projet iny a dia tonga eto ny fikambanana eo a le anatanteraka ny kopy faobe raha tsisy anazy a tsy afaka nisitraka zao zo zao ny zanatsika ka mentsika anazy ary fitenenana misaotra ny président ame fitenenana zay avao amin'ny fikambanana eo a dia masaika hanao fanetanana kely entanina sika ray aman-dreny a mba hanao fanambarana fahaterahana any amin'ny commune 12 andro aorianana terahany zanatsika raha tsy zay a dia lasa miakatra tribonaly sady mandany vola ihany koa ny very fotoana mivezivezy efa reto daholo moa zany ny tompona andraikitra rehetra sy ny mpiara-miasa ny avy ao dokotera sy ny commune ary tribonaly dia izao ary dia analaka ny fandaminana isika ny ary ny fikarakarana rehetra inona dia nisy ary ny olana na teknika dia tena navelombolo anay tokoa ny fanomezan-toky sy ny fandraisana andraikitra izay nitanterahanareo ka dia misaotra indrindra tompoko misaotra anareo ray aman-dreny amin'ny fanatsarana sy fampiarana ny zonay ankizy ka zao ary dia andray fitenenana ireo olo-manakajy izatsokajiny ka homentsika azy ny sehatra arak'izay efa voalaza toy izay dia ifandimy atao fitenenana eto Andriamatoa ny tanànan'ny Vato arahiny avy eo amin'ny vovonam-pirenena miaro ny ankizy ny solontenan'ny UNICEF ary ny solontenan'ny ministeran'ny mponina angatahana mpanajany ary ny Andriamatoa ny tanànan'ny Vato andray fitenenana ka ho lasintsika amin'ny mpiankizy tovokilasy tovoka ny voalohan-teninay dia faly zahay atao anatin'ny commune Ivato mandray anareo atonga eto amin'ity fotoana ity ny afatra avy aty aminay mpitantana ny commune dia mianarana tsara rankizy endre tsara ianareo no avy ny firenena manantena izahay fa aminareo reo dia isy ary maro ny olo-mpanjakana ambony hitantana ny tany sy ny firenena ny afatra ho amin'ny ray aman-dreny dia ampianarana ankizy tario amin'ny lalana tokony izorana satria izay no iverina fa atafita ity firenena ity ary ho tompony taona mitsingeringerinà ianareo rankizy misaotra tompoky lahy misaotra tompoky vavy eto ary izahay avy ao amin'ny fiarahamonim-pirenena dia manambara fa efa misikina miakatra ny tanàn'akanjo anohy sy anamafy ny fahampahafantarana ny zon'ny ankizy mba ho fiarovana izany
manome tokoa zahay fa anentana ireo mpiantsehatra rehetra ho fanatsarana ny fandraisana tanana ireo izay sendra ny tsirarana sy ireo izay tsy misitraka ny zony amin'ny fahafenona fa vadikilojy na telo mboay ny fanomeza toky nataonay teto tsy miova pôzy tsy hiova loko ary lala tsy miova toy ny any masoandro ny adiditsika dia mifiarovana ny zon'ny ankizy foana izany na iny kidona na iny kiatra misaotra tompolahy makasitraka tompolahy. Izaho kosa dia manasa-panajana ny solitenan'ny UNICEF eto Madagasikara. Nous avons bien entendu et noté vos recommandations de ce matin. Mais il faut faire en sorte que ces recommandations ne restent pas ici, ne restent pas écrites, mais qu'elles se traduisent en action. Je vous encourage de ne pas laisser vos discussions, vos recommandations, vos actions ici à Irat. Partagez avec vos copains et vos copines et vos pères dans vos lieux d'origine ce que vous avez appris, discuté et décidé ici. Réclamez vos droits auprès de toutes les autorités chez vous et participez dans les actions et décisions que vous concernent. Enfin, mesdames et messieurs, nous avons tout entendu les recommandations de ces enfants. Ensemble, engageons-nous pour faire notre mieux pour leur mise en œuvre. Je vous remercie de votre attention. Iso Chavez. Mba hamerina izay zavatra efa voatery rehetra toy izay dia angatana solitenan'ny ministera amponina andra fitenenana. Tompokilasy, tompokivavy. Voalay ny hafatra rehetrarehetra izay nambaranareo teo. Raha fitinina dia hoe manaiky izahay reto, manaiky izahay hijery manokana ny fampiroboroboana ny zonareo ankizy, hijery manokana ny fiarovana anareo ankizy. Tsotra ny adidinareo amahankizy anareo dia mankatoa tsara ny hafatry ny ray aman-dreny, mianatra tsara fa izay no lova sarobidy voalohany indrindra apetrakinay ray aman-dreny aminareo zanaka sy dimy sy fara ary mivavaka. Ho salama ianareo izay ray aman-dreny koa hisalama mba ahatotosa sy hanatanteraka ny andraikitra izay napetraka Andriamanitra ho tanteranay fikarakarana anareo ankizy. Ireny hevitra rehetrarehetra izay navoaka anareo ireny dia harafitra ao anaty boky anankiray, handrafitra isika ny politika momba ny fiahina ny ankizy, politique nationale de protection de l'enfant. Tsisy overy ny hevitra izay navoaka anareo teo. Ny mpitondram-panjakana isan'ambaratongany, ireo mpiara-mombonantoka, ireo société civile dia samy handray ny andraikitra manandrify anay tsirairay avy izahay amin'ny fiarovana anareo ankizy amin'ny fampiroboroboana ny zonareo. Maro zavatra tiantsika hambara fa tsy sotra ihany amezantsika azy. Ny fitondram-panjakana ankehitriny izay tarihin'ny filohantsika Andry Rajoelina dia mijery manokana ny fampiroboroboana ny zon'ny ankizy, mijery manokana ny fiahin'ny ankizy. Ambarary tompokilasy tompokivavy famofanana amin'ny fomba ofisialy izao fiaonabe faratampony natokana ho an'ny fampiroboroboana ny zon'ny ankizy izao. Misaotra tompoko. Isaorana manokana ianareo mandray fitenenana satria zava-dehibe aminay tokoa ny fandraisana andraikitra sy ny fanomezan-toky ny ataonareo ka mankasitraka tompokilahy, mangately tompokivavy. Ho marika ny fifalianay sy ny fankasitrahanay anareo ary dia manaiky ny ankizy rehetra hitsangana hiara hisaotra reto ray aman-drenitsika reto. Amin'ny dinany anarako
folo taona ao Ambatomanga mipetraka. Iarina ny anarako 10 taona aho any Ambohitsiro mipetraka. Kanto ny anarako 17 taona. Amboara ny anarako 9 taona za. Fietivato ny anarako Lento avy any Mahajanga 17 taona. Fa ny arabany ankizy rehetrarehetra nahazo ny ray volana ankizy. Ny fety androany aloha dia nahafinaritra. Tsara ny anjanjoany, nanao fety tsara dia nafantatra ny zoako aho. Tena voarandreo manam-pahefana rehetra ny zavatra izay tiany ankizy ampitainy. Faly izay fa azon'ireo manam-pahefana sy ireo ankizy miaraka taminay ary ny fiarahamonim-pirenena ny zavatra tiana ao ambaraina tsy ho azavaina teto. Nafinaritra aloha satria azo manam-pahefana ny zavatra tiany ankizy ampitany. Mino koa za fa efa nivaliany le mpitondra fanjakana rehetrarehetra sy sasokajy sy ny fiarahamonim-pirenena etaentanay ankizy. Koa mino aho fa tsy hijanona ho soratra fotony izy ireny fa ho tanteraka anatin'ny fotoana vitsy. Nofaranana tamin'ny fiaraha-miala hetaheta miaro dinidinika moa ny fankalazana. Dia tsy hainy any sisa osanareo izay tonga maro nanatrika izao lanonana ho anay ankizy izao. Izay tanterahitsika androany teto amin'ny toerana ity. Ka ny saranay dia ataony atoy masoandro be lohatao miposaka avy any antsinana ka ny avy takaraka eto. Isarantsika koa Andriamanitra izay mbola nanome tombonandro ka nampahantsika ny fanatrika avy teto androany. Isarana koa tsika ankizy rehetra avy any amin'ny lafivalon'ny nosy satria raha tsy tonga teto isika dia tsy tanteraka izao lanonana izao. Tsy adino koa ianareo mpanatokarakara izay angadina nanana sy vinahitana tamin'ny fanatanterahana izao lanonana izao. Na dia atao faharimbolanana ianareo manam-pahefana sy velona sy miaramila izay manatrika etoana. Nefa paratamin'ny voninahitra tsara vakana rehetra teniko satria misy fomba fiteny izay manao hoe raha lava mivozaka mahaveriko soa ka raha lava kosa ny teny dia verina soa ka hoy izay ankizy hoe soa ny ankizy maneho hevitra ka mankasisaka tompokila mankateka tompoko vampisaotra.